Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Trafika, tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Salohy, Tovo, Tsiry, niaraka tamin'i Ihary, Iainasoa ary Lova. Nandray feo sy nanao tontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Kala jaky za sy enao mampiantso analeo maika be. Misy ela maika atsika a. Fa serie ino zany ry Mse Young a? Eny tokoa ary pata a! Tonga dia kôzio fa ohatran'ny tena dodo QM be mihitsy ny bandy a! Mila zaza 15 taona tsika a! Tsy maintsy hita ao 3 andro zany. Amin'ny fomba ahoana ary pata ny ahazoana an'izany tena ao anatin'ny 3 andro a? Kôzy raha tsy tena ohatran'ny rodorodo be nge izany kôzy izany e! Nareo mila mitady solution. Manantona amin'ireny sekoly ireny, eny mandroaka fa eny maro. Hein, tena mety ho sarotra tokoa izany ry Pata sy Jax an! Hein! Nareo aza miferinaina. Vola be raisina eritreretina fa inona ary ty? Raikitra zany ry Pata fa ok zany a! Aza matahotra mihitsy ianao fa tena tsy maintsy vitanay io e! Tsy maintsy tonga eo zany papozy kely bobaka be afaka 3 andro. Sinoa matoky anareo. Ok ay. Majo matoky ianao e! Fa angata-dalana ary aloha izay ry Pata a! Za rahateo mbola tsy maintsy handalo any am-piasanako. Zay ry Pata a! Ok ary e! Fa ty fiteninao ty ve zany dia tsy mety mihitsy raha tsy atao ohatran'izany foana ry Jax a! Ny antsika zany io tonga dia efa zay mihitsiny zany le fahaizana miteny e! Tsy mety miova tsony io ko! Efa raikitra tanteraka amin'ny molotra mihitsy mantsiny le izy e! Fa zany aloha ihany fa tena ohatran'ny mafy ity mission antsika ity ry Clara a! Tsy mankaiza le ty io ry zandry a! Sady ampahafirin'ny efa natao koa raha ze io e! Ok e! Tena henjana ity zava-mitranga eto amin'ny tanàna ity ry Inspecteur Clara a! Aiza ka mpianatra efatra be izao no tsy hita omaly maraina tao amin'ny Ecole Privée Les Champions? Hum! Dia telo koa teny amin'ny EPP. Hum! Ahoana? Ao hoe mba jereko kely izany e! Hitanao ity? Tena henjana be tokoa izy izany kle. Dia ahoana? Inona no ataontsika amin'izany ry Inspecteur a? Sa hitazam-potsiny eto ve? Inona moa fa tsy manokatra fanadihadiana izany e? Dia midina eny fotony mihitsy tsika aloha dia avy eo mijery izay zava-misy any e! Humm ok ary e! Fa tokony tsy ho ela anefa tsika fa sao dia mbola misy azo avotana ihany le zaza very a! Ehe, ny zaza very ve moa ho hita tsony e! Fa le mpanao ratsy mihitsy no karohantsika e! Humm. Devoly mandehandeha sy mambory taranaka mantsy ka tsy maintsy tadiavina. Ary tena faizintsika rehefa hita e! Humm. Ka ndao ary hiomana raha izany dia ndao hiala fa mandeha ny fotoanako. Ka tonga dia omany ny fitaovana sy ny ekipa ary fa tamy any aho rehefa avy eo e! Humm. Quatre-quatre roa mandeha an, dia kalaky daholo ny fitaovana hoentintsika. Dia aza adino ny miantso ny mpanao gazety e! Voaray Inspecteur a! Ha! Tsaratsara joba mihitsy anie ity gasikaranay ity zany e! Jere ty izy fa tena botabota midofodofotra kely mihitsy a! Ohatran'ny mitsiriritra fotsiny koa rangaha mibanjy zany fa aleo tonga dia anatohana mihitsy ah! Aleo tonga dia anatohana mihitsy. Kaiza kaiza ry piso kely a! Piso kely ny anatahan-dreninareo. Say e! Ary ndry mahay miavona kely a! Ary aza mikasikasika anah eo ianao ka! Inona koa ary ty? Olona tsy fantatra hoe iza itony na iza ko mikitikitika ato. Tsy tena reveko rangah ndry manja kely a! Tena hoe tiako alaina sipa mihitsy ndry fa tena koa zany e, zany no tena marina e! Ianao zao ve no mba manadalana ahy? Fa ahoana? Dain! Ataoko inona koa loatra anao? Sady rasta be tsy mibango no ratsy tarehy tsy mivavaka. Dia tena tsy revin-dry izany ny bandy? Tsy mila hoa za. Sady za koa mbola tsy ampy taona. Mba reveo ihany akia zany ah dia atao tena hoe tena mpamatsy boby fotsiny aza ah. Mpamatsy boby? Eh! Inona koa mba vola ananan'ity eo e! Eo tony dia maty kiambo fotsiny. Dress! Njy nga tena manontany e! Tsika njay tonga dia tompony mihitsy ra reny a! Hijery nga njy an! Aty amiko zao ty zao misy tena 30 tapitrisa a! Ahoana? Mba hitazana kely nga ndry e! Rehefa tsy zaka ry anona le ravina mifohana dia mandehana midaboka eny antsisin-dalana eny fa tsy eo no mirediredy eo a! Ny bandy zany rehefa mba tena hoe môsimôsy kely ohatran'izao dia tena tsy atokisan'ny olona mihitsy ny tena marina ve? Nefa tsy maninona rangahy zany e! Fa zao, ty misy 200 sek aloha zany ataon-dry goûter any. Ary tena manam-bola tokoa ity bandy ity izany an! Ah! Ary aleo mody mba tambatambazana dia hitako eo ny hanaovana azy. Môla loatra mantsy kay hita amiko tsara ity anio. Ah! Dia zao, ndry aza matahotra mihitsy fa tonga dia ze miaraka amin'i Jax zany tena tonga dia tsy orim-bola zany mihitsy e! Zany an! Tonga dia afaka mahazo ze revenjy mihitsy an! Tena marina ve letsy? Gôsy zany e! Fa ao aloha mba meo mamy kely ihany rangaha ny bandy fa tena ohatran'ny hoe miakatra izany ambiance izany ah! Hum! Mamy kely inona moa izany fa tsy azoko? Bisous kely zany ry bisous fa ndry koa zany tsy. Sady ndry nge tena reveko hoay an! Tena kôzy nge zany e! Zao ve ny olona hanoroka anah e? Hum! Toa nanenina indray aho nanaiky azy teo ka! Ahoana ry bisous ah! Aza variana be moa fa tena ao rangaha fa tsy. Ka tsy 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 izany fa menatra be anie za e. Tsisy tsisy mahamenatra izany ki eo ah! Eo moa rangaha fa tsy. Sady tsy revendry indray nga le bandy zany sa hoe ahoana e? Hum! Tena tsisy azo ialana tsony ity marina. Tompo ô, miha manatona ny molotro ny molony. Aiza ny tarehiny e? Marokoroko be. Kay! Misy zavatra manaikitra ny tongotro fa azafady letsy a! Kay! Tena azafady a! Ndry kosa nama tsy. Esory any rangah zany zavatra manaikitra zany aloha de ao averina le mamy kely teo fa ndry manapaka lalan-drà fotsiny a! Ty koa tena tsy azo ahodina mihitsy ka. Efa miezaka ihany aho fa tsy laitra kisoka mihitsy. Ndry ndray ry manja kely de tena namantolo ndry androany a! Na hiodin-kavia ndry na hiodin-kavanana de tsy afaka handà zany e! Ary fa maninona izany ianao no ohatran'ny tsy ao izany mihitsy ry inspecteur a? Hum? Misy olana angaha? Aa, tsy misy letsa fa ohatran'ny maharary izany lohako izany ka. Izany ve? Hum, dia ahoana? Sao dia mba tokony hody kely ary ianao raha izany e? Tsy maninona letsy io a! Mahatory kely fotsiny aho rehefa tonga any am-piasana tsika dia sitrana io e! Aza manahy. Humm, eny ary izany ko! Fa izany eo ihany hoa fa tena henjana be indray ity fangalaran-jaza eto amin'ny tanàna ity ra inspecteur a! Aiza ve ko tao anatin'ny iray andro izany dia zaza fito be izao no indray tsy hita? Raha araka ny fanadihadiana natao iny nefa dia ohatry ny mitovitovy ny fitrangan'ilay izy tao amin'ny sekoly roa nitrangan'ilay loza a! Sa ahoana aloha ny fandraisanao azy teo ra inspecteur a? Ah, tena izay mihitsy ka! Izay mihitsy ny fandraisako azy teo. Hum, midika izany nge fa tambazotra iray ihany no manao an'io hala-jaza io e! Ary efa tambazotra matanjaka be mihitsy matoa mahavita mangalatra zaza efatra indray mibaty izany. Ie, dia ahoana izany no ataontsika e? Hum, za aloha mieritreritra hoe Andefasana polisy aloha eny akaikin'ilay sekoly eny raha mety e! Manao tenue civile dia amin'izay tsy misy mahafantatra. Fa sao dia heverinao ity fa dimy na folo aza ny sekoly eto Antananarivo e! Ka tsy dimy na folo koa ne mpitandro ny filaminana eto e! Za tena mino fa na dia mbola mpitandro ny filaminana roa isaky ny sekoly aza no manao andrimaso an'ireo taranakitsika ireo, mbola ampy an'izany tsara ireo polisy sy zandary ireo ry inspecteur a! Antsointsika hatramin'ny tafika koa raha ohatra hoe tsy ampy. Ee, mbola ho hita eo izany ry zandry a! Fa tonga aloha tsika dia ndao hanohy ny asa manaraka e! Ahoana ahoana vita mission? Tena mamay be ny tanàna ry Pata a! Mbola vao 7 aloha izany izao no tongako ao a! Ah naleo tsy manao CLEA a! Rahampitso maraina ireo zaza ireo ilaina Jax a! Ka efa nitady fika ihany nge zay ry Pata fa tena tsy afa-manoatra e! Nefa aza matahotra ianao fa tena tsy maintsy mahatonga zaza telo eo ny bandy hatramin'ny maraina e! Miala tsiny Jax a! Tsy afaka hiala hiasa tsony tsika raha vao manao kinanga nareo. Aoka kosa ry Pata fa tsy. Za tsy misangy amin'ny resaka matotra a! Aza manao an'izany ragah ianao Pata fa inona ary ty fa tsy. Misy ihany mila olona kingakinga. Mahavita asa tsara ry Jax a! Malagasy betsaka maniry hiala hiasa amintsika. Naleo tsara vintana ka ataovy tsara ny asa. Eny ary tompoko ô. Mahazo matoky ianao fa tena tsy maintsy tongako eo ny fanampin'ireo rahampitso e. Ok ary. Ary Clara aiza? Iny tena mbola miasa be mihitsy amin'izao ry Pata a! Fa aleo fa asaiko mandalo aty izy raha ohatra ka ilain'i Pata e! Vita complet mission raha io dia naleo mialaka mankaty. Voarainy amin'izay i Pata a! Zay aloha fa tena ohatry ny hiala kely ny bandy e! Mbola maimaika kely hitady an'le zaza tsy ampy ao koa mantsy ny bandy e! Ok Jax a! Dia ahoana no tena atao amin'izany ry Raclara a? Ny andro ity tena efa amin'ny 7 hariva nefa mbola zaza telo be izao no tadiavintsika mandritra ny adiny 12 sisa. Ka na za koa aza anie tena very hevitra ry zandry e! Sa ndao rangaha haka an-keriny fotsiny izao a! Rehefa tsy mahita ihany tsika ko! Sa. Dia ahoana raha tratra amin'izany le ty e? Dia lasa mitsoaka rehefa tratrako. Tonga anie dia tapaka hatreo ny fiaraha-miasa amin'ny ong iny raha vao tsy fenontsika ireo isa ireo e! Le izy koa anie tena ohatry ny atombotra kely loatra ny dia zay mi-blème tamin'iny e! Zao lasa henjana be no mitady azy ko. Ka nefa tsy maintsy tadavintsika foana na dia tsy tiana aza e! Ka zay ny ilazako anao hoe ndao haka an-keriny rangaha fa tsy quoi io a! Dia tsy maintsy hiditra amin'izay mihitsy izany tsika e! Tsy hisy fika ankoatran'izay intsony mantsy ko! Dia ahoana izany ny hanaovantsika azy ary e? Zao e! An! Andraso eo amin'ny rond point an'Anosibe aho raha maraina a, amin'ny enina ora sy sasany pile an. Ah. Hein, dia ao anatin'ny fandehanan'ny mpianatra kely ireny mihitsy isika no manao mission letsy a. Oh kay zany ry Clara a! Ka nefa tsy ho sarotra be ve zany lety e? Tena mba kôzy e! Tsy misy zavatra sarotra izany letsy eo ry zandry a! Rehefa atao an! Hitantsika eo foana ny fika anaovana an'io fa aza matahotra elah e! Okay ary zany e! Za ngamba aleo hiala kely aloha fa tsy maninona e! Mbola andeha hitady an'ze mahasoa mantsy ny bandiko. Zay ary zany fa rahampitso maraina e! Sûr sûr e! Sûr mihitsy. Salut salut manja kely a! Oay! Ianao koa dia efa manaitra ka! Inona ary ity taitaitra be ity e? Neveriko fa tsy sahy anie izao ndry ity e! Za anie tsy hoe tsy sahy e! An? Fa dadanay sy neninay ny olana. Fa ahoana? Ka bedy aho raha vao tara any amin'ny neninareo aho vao miditra ny tranoko. Kôzy ve? Ie. Dia efa bedy izany ndry raha izao vao mody? Ka efa nilazako izy hoe nasain'ny namako hoa za fa anniversaire-ny androany. Dia mety amin'ny 8 any ho any vao tongako. Imezanao fotsiny. Ary ndry efa mahay a! Fa ndao aloha tsika aloha tena ato ny hiditra e! Ato mantsy no mahafinaritra ko! Fa tsy ela be tsika ny ao a! Bedy aho raha vao tara ny amin'ny 8 aty e! Ao fa mody tsika rehefa ny 8 latsaka avy evany e! Sa ahoana? Ok ary. Fa inona aloha zany ny commande ndry ary aloha fa tena mila alefa e! An! Inona no reven-dry? Za anie zany ohatrany tsy te hihinana mihitsy e! Aiza? Ny ody ihany izao no masaka ato an-tsaiko. Inona ary ity maimaika be ity ry piso a! Ary mipetraha aloha ndry fa inona ary ity? Ao fa alevako taxi nge ndry rehefa mody rehefa avy eo fa aza matahotra tsony e! Ay! Aa! Garçon! Viela! Reto lesy ny anay ry bandy e! Aa! Ty. Okay, okay aza atao ela a! Aa! Ka hita ndry. Ndry rehefa miaraka amiko ohatr'izao dia aza mihafahafa mihitsy e! Dia aza saro-kenatra ohatran'izao koa fa manjary tsy mety amin'ny bandy a! Miala tsiny fa tena ohatran'ny mahitsy be za rehefa mikôzy a! Eny ary e! Dia ao aloha mba atao amin'izay aloha ilay bisou kely tsy vita tamin'iny ary e! Izay indray ilay feo fa henoko. Sh! Ilay rajako be ity koa tsy manan-tsaina afa-tsy izany foana. Dia ahoana indray re izany e? Nefa raha vao tsy atao eo io izao izany dia mety tsy hanome io rehefa angatahako vola avy eo. Ity fiainana ity moa izany dia tsy maintsy misy takalony daholo izay atao rehetra. Ô ry piso kely a! Fa lasa aiza tsika izany e? Eto ihany aho fa ho aiza ary aho hozy ianao ka? Ka ohatran'ny tsy henonao mihitsy izany ilay feon'ilay bandy mitarainako. Hoe ahoana moa hozy izy ianao teo? Aza mody fanina eo kia fa tena tsy reveko zany kôzy mody fanina zany a! Ka zany hoa tena menatra be ny tena marina e! Maninona nefa raha ny manaraka e? Ka andao ary ndry ho entiko atsy amin'le efitra ambadika atsy raha ohatra ka menatra e! Dia ao tsika tsisy makoba. Ndô! Ndô fa tsy. Mba haingana moa letsy a! Ao ampidiro ao haingana ireo dia ndao hiala fa efa manomboka mitabataba izany olona izany ka. Ao ary e! Dia ao ianao rangahy hitondrako ny vanona fa taraiky be izany e! Ka dia mareo rapide ary dia ndao hiainga. Tratra eto ihany. Jereo fa tena misy manenjika tsika izany a! Ndao! Dia ho sanatria ve nisy nakobo ve tsika hoe tena naka an'ireto zaza ireto le ty e! Tena nisy nanaraka tsika e! Misy manenjika reo aoriana reo a! Ary hitsao mafy rangahy le fiara fa tena manakaiky zareo a! Ka tsy afaka mandeha mafy mihitsy tsika fa be olona be ko! Le tie klaxonneo any rangahy reny a! Da amizay mikisaka! Tratra eto ihany raha izao ny farany a! Ok ary e! Zaro calme rangahy nareo ry Clara fa tena inona koa ary ty mikoropadropaka ty e! Aleo rangahy tsika ny hitsofoka fa ato ny malalaka. Mahazo anao nosopatra any tsika tonga de mivoaka any amin'ny digue any. De any tsika mifampitady raha ohatra ka mafy lisany e! Le ty e! Tsy miodina be ve izany lalana izany raha Tsy izany e? miodina rangahy zany e! Ze malalaka fotsiny aloha no aleha. Allô? Salama tompoko. Aiza io? Hay! Hay! Dia manaraka an'ilay fiara izany nareo? Ok ary e! Aa! Araho hatramin'ny farany mihitsy aloha izy izany e! Eny oa! Dia ampitao vaovao aho isaky ny miova lalana nareo a! Ok, misaotra. Olé ty ry Jax a! Ah. Tena manaraka akaiky antsika mihitsy ity tomobile ato aoriana ato ity izany a! Tsy maka izy io raha vao mahazo an'i Digy rangaha tsika e! Sady ze 309 kely io koa ve de ss io ve de azo quatre quatre blindé antsika e! Ary babay amizay ary de mampamangy ry 309 kely e! Tonga aloha de antsoy kely aloha pata ry Clara. Tonga de voay hoe ny vavahady fa misy manenjika izay rangaha! Saika ratsy ireny teo ireny zandry a! Aa! Hay tonga nareo o! Aiza ny entana maika atsika a! Ya, tonga izay ka! Ary reto ny entana ry Pata, efa complet reo a! Ok tsara! Ary ho ento mankaty amin'ny namany aty malaky fa maika atsika a! Efa ho avy ny quat-quatre raha haka azy. Oay reto izy! Vola be zao reo a! Marina izany ry Ra-Clara a! Tena tsara amin'ny fiarahamiasantsika izy mianadahy a! Afa-po Monsieur Young. Milay zany e! Ary tiako raha tohizana hatrany izany. Tena mankasitraka ry Pata a! Zay mihitsy e! Ka inona indray zany no tena mission manaraka ry Pata fa vonona foana izay e! Mila, mila ataovana vehivavy 15 ka 18 taona misy adimy itsika. Ahoana tsara hoe ry Pata? Ahoana hoe Monsieur Young? Nareo tsy mila taitaitra, mila calme. Ilaintsika maika reo taova reo an! Ka zay ve zany no maka an'le taovany any ry Pata sa hoe ahoana no tena fandehan'izany e? Eny tokoa e! Tsy maninona, eto aty an-tany tovovavy dimy, ato tsika kalakalana. Aza tara nareo fa maika tsika a! Ok ary ry Pata a! Sur sûr. Ary aleo izay aloha rangahy tena ohatry ny hipitsika amin'izay raha izany fa tena ohatran'ny maika hikaroka any afera a! Ok, mahazo mandeha nareo. Aty vola, aty. Hay, vola. Efa nataoko malo dia malo. Milay e. Tena betsaka tokoa izy izany an! Fa tsy aleo ve aloha tonga dia zaraina eto reto ry Jax a! Ny ahy mantsy aloha ajanoko aty amin'ny pata aty fa za eto dia tonga dia any am-piasana ko. Tonga dia tairo ary rangahy zarana eto izany reto Ao rangahy. Tairo. Mety daholo izay ataonareo fa pata tsy manasalo-javatra. Okay pata a! Ô dia akia ry Rojo a! Midira akia fa tsy midy io a! Rojo, fa angaha ndry tsy salama e? Dia naninona no tsy nianatra androany? Loza anie akia ry Faneva ny nahazo anay e! Fa nisy inona? Eo moa akia tantarao fa inona ary ity? Ka na ny nitantara azy aza anie akia tena mahamenatra e! Zavatra tsy fampiseho masoandro. Aa! Tena tsisy zavatra azoko ilay resaka ataon-dry fa mba hazavao tsara aloha e! Efa hoe tena menatra ho ahy izany hitantara azy. Tena marina e! Dia akanafinafina ohatr'izany indray izany amin'izao? Ndry koa kia izany raha isiako dresaka ka! Eny e! Henoy ary aho fa tantaraiko an-dry e! Ka mihaino an-dry ary aho e! Hitan-dry e! Nisy lehilahy iray izay kia, olona tsy fantatro akory na dia ny anarany aza. Dia maninona akia izany lehilahy izany? Sady mba mitonia ihany aloha ndry ka! Azafady kia, laza akia izy fa tia anà. Nefa anie akia, iny ngamba ny lehilahy ratsy indrindra eto Madagasikara e! Andre ka! Dia nanaiky ny fitiavany ve ndry? Ka izy anie akia tena manam-bola be e! Dia saika hoe ho tatahako fotsiny nefa. Kanefa maninona? Tsy tohizan-dry akory ilay izy. Za ndraiky iny vao tataka tany a! Mandinà tsara hoe Rojo! Ka zany e! Dia vao azony izay ilainy tety amiko dia hozy izy hoe baibainy rehefa azoko ilay notsiriritiko dia tsy misy ilako an-dry intsony izy. Fa lozinina re ity henon'ny sofiko ity ry lanitro ô! Fa ndry ve izany dia tsy mba manana hery handavana azy mihitsy e! Tena malemy aky ry Faneva. Raha izany angamba no fantatr'i Dada sy Neninay dia tsy haiko intsony izay hahazo anà. Dia ao fa ho lazaiko Dada dia ho ampianay ndry e! Misaotra akia. Aza matahotra fa tsy maintsy hitantsika izay olona nanao an'izany. Sady ndry anie mbola tsy ampy taona e! Ary toa alina be Dada vao tonga androany. Humm, henjana be akia le asa ry zanako a. Zao Dada vao tonga. Ty aloha ny goûter an-dry e. Hay, merci Dada. Efa ao koa ny rano mafana raha handeha douche kely aloha Dada. Hay, misaotra anaka. Fa aleo aloha mba haka aina kely vao mankany ka. Hay, hum. Fa tsara be kosa ilay goûter nentin'i Dada ko. Zany ve? Dia tena tianao be zany e? Ie, tiako be ohatry ny Dada mihitsy. Ndry koa dia mahita lazaina ka. Fa hono hoa e, milamina tsara ve aloha ny fianaranao ao e? Ie, milamina tsara ka. Hay. Fa ilay namako izay hoa ry Dada no ohatran'ny manana olana dia ohatran'ny mampalahelo kely izany izy a! Sao dia mba afaka manampy azy Dada? Fa namanao izy izany? Dia olana inona izany ry Faneva? Fa rojo e! Rojo? Hitan'i Dada? Eny e, mihaino anao aho. Dia izany hono no nahazo azy ry Dada a! Tena mampalahelo kely anà mihitsy izy ao. Tena henjana be izany ry Faneva a! Hitako. Amin'ny lafiny iray aloha, diso ihany ilay namanao satria tia vola loatra. Nefa na izany aza dia tsy hahazo rariny mihitsy koa izany bandy izany satria olona vao 16 taona monja iny. Ary raha za eto aho dia mananatra anao ihany ry Faneva a! Tandremo ny mangatangataka vola any amin'ny lehilahy any fa dia zay ny aminao a! Ny lehilahy mantsy raha manome vola anao dia mazava ho azy fa misy takalony andrasany ao izay. Eny ry dada a! Sady ataoko inona koa moa izay vola e! Nomen'i dada anah za ve tsy laniko akory dia. Ee ka fananarana tsy maintsy atao iny anaka a! Ary avelako aloha ianao fa ndeha ho any amin'ny douche amin'izay aho ka. Rahampitso tsika mandinika izay tokony ho atao amin'izany namanao izany. Eny ary e. Zany tena aza manakaiky zany miala any zany a! An'izay zany izy e! Hein! Mahafatifaty kely ery! Mampitsangana ny maty mihitsy zato ankadiny zato marina a! Aa aleo intsony. Malala a! Variana be tsika izany a! Mba ahitany fiantsoko vonjeo ty a! Zay njy le masiaka kely zay mihitsy nge no tsy afozako anjy e! An! Fa zao, tonga hifona amin-dry zany ny bandy e! Mifona akia fa diso ry Malala a! Ay! Zay zany ka mamela anao aho de veloma! Io moa akia lova tsy. Fa njy ve zany tena tsy mirevy ny bandy tsony e an! Zany akia tena mbola love be mihitsy amin-dry e! De inona akia ny idirako na love aza ty e! Ary veloma ka! Ohatray. De aza manembatsembana anah tsony mihitsy fa leo endrika rajako malefaka aho. De ahoana zany le zanako ao an-kibon-jy ao raha izany an! Rehefa tsy revenjy io an bandy de aleo hipitsika zany e! Mba ataovy resaka matotra moa letsy a! Dia ho sanatria bevoka anao tokoa ve za? Ok! Raha tsy mahatoky njy dia tena tonga dia andao tsika hiaraka ho eny amin'ny Radoko ô! Andriamanitro o! Fa loza inona ary ity e! Tena tsy vanona kosa rangahy ianao raha zany a! Tsika akia ry piso aza no tena vanona loatra njay a! Ary andao ranga ho eny amin'ny Radoko dia eny njy mahita azy tsara e! Lety e! Za nefa zao tara raha zao no henoko. Fa maninona nefa raha ratoandro e? Raiki-jary zany fa tsy olana e! De aiza njy ny alaiko zany? Ety ihany ko aiza ndray? Ary dia efa miomàna fa raha zany tokoa no misy dia tsy ho ataoko vita mora mihitsy a! Shh calme ihany aloha njy ry bizo kely fa inona ary ty e! Tch! Zay fa ok fa sur ary njy zany e! Amin'ny 12 zany aho miandry anjy eto. Ary aleo habakana parking amin'izay aloha ny vam dia aleo hijanona amin'izay. Ary aleo amin'izay hiandry an'iny aza iny etsy aloha etsy aloha fa tena tsy efa ho avy koa izay ve iny e. Ha! Iny tokoa fa tena tamy a! Oadray! Ary nitondra nama ny kaly izany a! Oay reto izy e! Le namany zany koa tena mbola mandona noho izy koa an! Sady mbola somary kely noho izy mihitsy! Nova fa reto akaiky reto ô! Hay efa eto ianao? Ry lanitra ô! Io ve kia ilay olona? Eny akia! Ary calme ihany ki bizo kely fa tsy inona ary ty taitaitra be ty e! Esory ihany ity tanany ity ry le tsy vanona ity a! Ary dia efa miomàna ny tena fa raha manino maninona io namako io dia adoboka ihany tena a! Ary nareo roa vavy tena mitovy mintsy a! Samy masiaka kely maty eo ty be daholo mintsy, indrindra vandry. Miala hoa ty! Manao toetrana alika tsy. Aiza? Ary andao amin'izay andeha ho any amin'ny dokotera hijery an'ity namako ity fa maika izay e! Fa hiaraka aminay ho any koa izany ndry e? Dieko, ataoko ahoana akia no handefa an-dry irery ihany a? Hiaraka amin'ity rajako be ity? Andao rangahy hiala fa tena mibandika ohatrany somary mbola maika e! Ao miakara ato anaty daba fa tsy. Hay ve mba manana tômôbilina raitra be ohatr'izao ihany itony rajako itony e? Ny vidin'ny iray amin'ireto ihany dia efa azahoana tsara lavitra noho ity e! Ary aleo velomina amin'izay ity dia hiala rangaha. Aleo hidiana tsara daholo aloha ny fitaratra dia hidiana secret koa fa hein! Aleo hidiana mihitsy ny varavarana rehetra e! Zay! Tena aleo ranga aloha entiko any ambovoko reto de mijery fanampiny aho avy eo de miaraka aterina daholo izy rehefa complet aa ohatra e! Ary raha Clara mihitsy ity miantso ny bandy ity a! Andraso aloha ary. Allô Manaja Rasefo ô! Hihi! Inona koa ary ity mifanadrohadro ity e? Ahoana ry Seran? Efa nahita roa sahady tsika izao an! Cause ve le ty e? K'efa ampy anie izany raha raha izany e! Za mantsy nametraka fandrika dia tonga dia efatra be izao ny iray mijoboka ko! Ataovy matotra kosa le ty e! Ka tonga dia atero aty ary raha izany dia andao aterina ny sery e! Tsy afaka manatitra an'izany aho an! Fa za tena mbola miasa be e! Misy adiresy alefako any dia any alainao izy efatra. Zay an! Dia ahoana fa dimy nge no tena ilaina sy nafarana antsika e! Tsy problème letsy izany an! Telo ihany alaina any raha izany. Zay ary e! Mazotoa elah! Okay ary e! Rojo a! Ohatry ny hafahafa ange akia izany resaka henoko teo izany e! Eny tokoa aky! Sady aiza ihany koa ary izany hopitaly andehanantsika izany toa mbola tsy tonga any ihany tsika hatramin'izao? Aa! Tena ajanòno eto izay ka! Ajanòno hoa! Zany ry kala isany rehefa mora ampiesonina a! Ary tsy misy mijanona izany eo rangaha! Ajanòno hoa io tômôbily io! Sao dia tsy fantatrao aza fa polisy anie ny dadako e! Tsy misy irarahiko an'izany ry kala na inona izy na inona a! Ny ahy zao le vola be vidin'ny taovanareo no mahadodona ahy eo raha ohatra ka tsy kobonareo zany! Ary aleo fa tonga tsika e! Ary aleo aloha ajanona eto nareo fa tsy. Andeha kely haka ny namanareo aho a! Tsy mihetsiketsika eo! Lehilahy tsy vanona andro io ka. Fa nefa dia ahoana ny atao fa ho faty anie tsika e? Ka tena tsy hitako ange ki ze ho atao e! Tsika roa vavy ty mifatotra tongotra aman-tanana, ny telephone tsika nalainy any daholo. Dia ahoana? Dia ho sanatria ka ho alaina atao vazaha tokoa ve ki tsika e? Andriamanitra ô, sanatria kosa izany e! Kanefa ohatran'ny olona mpaka taova tokoa ange ki raha ny paozin'le olona rajako be teo iny e! Dia ho faty ve izany tsika? Aa kosa e! Andao akia hitady vahaolana dia handositra ka! Aa ndry aloha aza mitomany be ohatr'izany ka! Aa ka matahotra! Ny azo antsika ato izao aza ity efa ohatran'ny inona? Mila mivavaka. Andriamanitra irery mantsy izao no mahita sy afaka manavotra antsika amin'izao, raha mbola sitrany koa ny havelomantsika. Eny ary e! Ka ndao ary izany tsika hivavaka mba ho arovan'Andriamanitra e! Ndao aroko. Tompo ô, raha sitrakao mbola havelomanay dia vonjeo eto am-pelatanan'ny fahavalonay izay. Amen. Oay! Ohatran'ny misy tômôbilina maromaro tonga anie akia izany e! Eny tokoa akia! Ah! Ary izany koa aza ohatran'ny misy olona betsabetsaka manantona mankaty an! Andriamanitra ô! Dia izao tokoa ve ny ora farany e? Non kosa e! Aa! Calme ihany aloha ndry ka! Sady olona mbola tsy fantatra koa anie izany hoe iza na iza e! Aa! Olon-dratsy akia izany a! Io fa mamoha varavarana anie ndry! Aa! Reo, reo le roa manampy anazy telo ry Clara a! Oay! Fa toa inspecteur Clara, mpiara-miasa amin'i Dada! Tena fanavotana marina! Oay! Fa inona koa ty nataonao ry Jax a? Aa! Avia mihitsy aloha ianao aty an-tokotany aty ka! Inspecteur a! Mba avoto aloha izay ka! Inspecteur hoa! Fa ahoana fa ahoana ry Clara fa misy inona a? Misy inona a? Ka zanak'ilay polisy miara-miasa amiko io raha io ko! Dia raharahintsika inona rangaha zany fa vola jerena fa tsy. Mety ka raha tratra amin'izany dia ahoana? Ka olona efa ho faty rahampitso kony ianao no ohatran'ny tena ohatry ny hoe ampiana olana be eto le ty e! Andao rangaha hiala fa zany koa ve no tena tsy. Iza ny hakobo an'izany eo rangaha? Andao ary ka! Mba avoto re zareo inspecteur a! Mba mitalaho re e! Ao mibata ray avy tsika sy ianao rangaha fa ela be zany e! Dia andao hiala fa tena mandeha koa ny fotoana. Fa ao aloha ho tapenana ny vavan'ireto fa sao dia hanondrana eo reto. Aoka re Ao fa tompoko. tsy. Mba avoto moa izay ry inspecteur a! Fa maninona ianao tsy miteny? Inspecteur moa. Ao mihitsy fa midabataba. Ary andao amin'izay hiala rangahy fa tsy. Inona ary ity midaromaroma be ity leity e. Ah! Tena malaky nareo miasa. Ah! Aiza aiza ny entana? Aiza jereko? Efa nataonay ao amin'ilay salle mahazatra ao re ry Pata a! Ndao, ndao jerena. Ndao ary e! Dia hono hoa ry Pata, tsika ihany moa izany izany ny hanao ny opération an'ireto raha ohatra ka tsy mahadiso an? Ia, ia, tsika ihany manao azy. Kôzy ve? Ampianaro kely fotsiny nareo dia vitantsika io. Ka tsy hampatahotra ve izany ry Monsieur Young a? Tsika mitady vola, tsy mila matahotra. Marina sa tsy marina? Marina aloha izany e, marina izany. Fa reo ry zareo ary e, reo izy ireo. Ah, tanale mijaly izy. Fa vao daholo aloha ny fatorany e. Dia ahoana raha manondrana eo ireo ry Pata a? Reo tsy mankaiza. Misy Young manana basy. Ay. Izay ratsiratsy fihetsika eo dia vita. Ok ary Pata a. Ao ry Clara, ampio rangahy za hamaha an'ireto fa inona ary ty e. Tssy. Ao ary e. Ay. Mifona re tompoko ô. Fa ho ataonareo inona anefa izay e? Efa hoe hakana taova ry anona fa aza be fanontaniana a. Tssy. Dia ho vitanareo ve e? Ohatraiza? Inona ary kala ny zavatra tsy vitanay e? An? Inspecteur tsy vanona ianao e! Mpamono ny mpiray tanindrazana! Tsy mendrika anao akory no velona eto ambonin'ity tany ity! Ampangino ny vava ry Faneva fa sao dia ataoko mahita ny tsy fahita eo. Ka zany no marina e! An, vita reto ry Pata. Ha! Taratale kosa izy roa vavy retsy! Tena mety amin'ny sinoa nareo roa vavy. Ohatray. Fa inona koa ary ty ataonao ty ry Pata a? Tssy. Ka reo olona efa ho faty. Eto any amin'ny efitrano fandriako aloha dia afa-tolo tsara a. Mety amin'ny sinoa a. Ty sinoa ty tssy. Izy telo eo kosa hidio ato. Rehefa vita izay dia afaka mody nareo. Alina koa ny andro. Dia amin'ny lakamisy nareo mivelona fa hanao ny opération tsika a. Ok ary e! Fa mba aiza foana ary fa nefa mbola tsy tonga e! Ny andro anefa ity efa valo sasany alina hein! Humm! Amin'izay koa dia antsoina dia mamono telefaonina. Vao afakomaly hariva ve ndry ry Faneva no tenenina dia izao dia manondrana sahady e! Ary ataoko mahita faisana ianao raha tonga eo avy eo. Hum! Mianatra maditra sahady kanefa vao zaza 15 taona. Aa! Tena aleo hivoaka tato anaty fiara tato aho dia poirina any ny trano loka. Ela loatra ka tena tsy andriko intsony. Ary aleo hitondra clé ngezangeza aloha hanapoirana azy e. Nefa aleo aloha hisaoty tamboho dia ho vahana avy any anatiny sa vavahady be ngeza be ity koa moa atao ahoana? Dia ho ampidirina ny fiara e! Zay vao manapoitra trano, mety zay. Ary fa maninona no tara be ry Dina? Manaja inspecteur a! Tena miala tsiny fa za io koa aza tena tsy hiasa aloha androany fa andeha hitady an-janako ry inspecteur a! Hitady an-janakao? Fa lasa aiza ny zanakao? Tena very ny zanako ry inspecteur a! Omaly maraina izy nateriko tany am-pianarana niaraka tamin'izay namany izay dia hatramin'izao izy mbola tsy tonga ao an-trano. Antsoina indray nefa tsy tratra antso. Loza koa izany ry Dina a! Tena loza e! Dia ahoana ary no atao e? Andeha hitady ny zanako aho aloha e! Ka aiza ary ianao no hitady azy? Tsy maintsy hanokatra fanadihadiana miainga avy eny amin'ny sekoly fianarany aho aloha e! Fa hono hoa, Afaka mitondra élément ve za inspecteur? Aa, ny ekipa zao tena mbola sahirana daholo e! De ahoana re zany e? Nga tsy hitanao ireny vaovao tamin'ny gazety nivoaka ny ko maraina ireny e! Tovovavy telo an, very omaly, dia mbola tsy hita hatramin'izao. Ahoana tsara hoe ra inspecteur? Ka izany hoa dia tsy maintsy mandeha irery izany ianao aloha. Tsisy ekipa ao. Eny e! Tsy maninona izany fa alao handeha ary aloha e! Zay fa mazotoa ianao inspecteur a! Ok! Reny izany ilay hoe mandany andro amin'ny zavatra tsy ahitam-bokany ko! Ny zanany izao ary efa viravirain'ny sinoa, nefa izy ity aty no mipenimpenina. Hum tena mampime sady mampalahelo ry Dina a! Kanefa atao ahoana e? Zay ilay fiainana. Ny mitondra fampaherezana ho anao sisa no azoko atao. Rehefa reraka mitady azy any ve ianao? Asa, nefa tsy hahita akory aloha raha izao e! Tena tsara sipa gasy. Anankiray eny, ny anankiray maditra taminareo an! Kanefa mahafinaritra daholo. Manodiavanao izao anaovanao anay izao ry ilay tsy notsivaniny ity a! Ozona tsy mandaitra sinoa a! Sinoa haka sakafo ho anareo. Lapitsy mantsy nareo avadika vola. Dia ho vitanareo ve e? Sinoa mahavita retraretra. Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra nareo e! Olona tsy vanona! Tsy maninona ze filazanareo. Tena aleo fa lasa sinoa. Mafy akia ty rojo a! Tena tsisy hirika afahantsika ato tsony nge e! Any izay ilay ray aman-drenintsika any mipenimpenina kely mitady antsika akia e! Ndrii! Le dadako izay akia izay ihany! Tena tsy haiko intsony izay mahazo azy a! Nefa raha mba fantany mantsy fa iny inspecteur Clara miara-miasa aminy iny mihitsy no ambadik'izao rehetra rehetra izao a! Eny akia, fa henjana koa aloha akia ity ataon'ilay inspecteur ka! Tena hoe afenina ao ambadiky ny voninahitra ny ratsy atao e! An'azy sy Andriamanitra akia izany a! Rehefa tsy tratra eto ambonin'ny tany izy. Marina izany. Sady misy farany daholo koa izay rehetra atao ka! Tena mbola ho sendra amin'ny patsa iray tsy omby vava izy indray andro any. Fa aleo akia izany ho any ka! Andao akia ity andro farany iainantsika sy ndry ity no hatokana ho an'Andriamanitra. Tena marina akia izany a! Andao tsika hifona aminy tamin'izay tsy nety rehetra nataontsika. Hangata-pamelana koa mba ho voavonjy ny fanahintsika roa. Andao ary e! Raha araka ny fanadihadiana izany dia niala tao am-pianarana izy roa vavy tamin'ny 11 sy sasany ary nizotra ny lalana mody avy hatrany. Ary nony tonga teto Andavamamba izy ireo dia nivily ka nanatona izany lehilahy lava maintimainty be izany. Ary nony tonga teo amin'ilay lehilahy izy roa dia ohatran'ny nimenomenona be fa nefa. Huh. Avy eo dia lasa niampita arabe ry zareo dia niditra tao anatin'ilay quat-quatre mainty nijanona teo amin'ny parking an-tsisin-dalana. Humm. Dia ity ny laharan'ilay fiara. Quat-quatre. Huh. Tena soa aloha fa nisy an'iny bandy kely taratara tamin'ny rojo iny nanaraka azy roa vavy e. Hany ka mora ho any nanao ny fanadihadiana. Dia teto izany izy no hita farany? Ary ity laharan'ilay fiara nitondra azy ity izany sisa no hanohizana ny ambiny? Aleo aloha hody kely fa ohatran'ny sady rera-batana aho izany no rera-tsaina ka. Manaja Inspecteur. Ka nanao ahoana ilay fanadihadiana nataonao omaly? Hita farany fa niresaka tamin'izany lehilahy lava mainty be izany ry zareo Inspecteur a! Dia niditra tao anatin'ilay quat-quatre mitondra an'ity hitanao ity laharana ity ry zareo avy eo. Ity. Aha! Ahoana hoe e? Tena io ve hono ilay laharan'ilay quat-quatre nidirany ry Dina? Odry! Ary inona koa no mahataitra anao an'izany ry Inspecteur a? Ngah moa efa hitanao ity quat-quatre mitondra an'ity laharana ity ka? Aa ka! Sao dia mba diso fandray ilay olona nandray an'ity laharana ity ko! Tsy azoko mihitsy koa ianao izany ka! Ohatran'ny mahamahana tsy hita ahoana ahoana izany ka! Manahoana e? Dia inona izany no efa nataonao aloha e? Aa, inona moa fa tsy efa naparitako any amin'ny zalahy mpisakan-dalana any ity laharana ity e! Ary vao hitany io fiara io dia miantso antsika avy hatrany ry zalahiko. Loza koa izany letia e! Otri, fa inona ny loza ry inspecteur a? Ary ianao izany anie ohatran'ny tsy mahatombina mihitsy e! Hum? Fa misy inona e? Hein? Tsisy inona re ry Dina a! Fa mandehana ianao manao fanadihadiana mahakasika ilay olona telovery e! Malaky ianao. Hum, voaray inspecteur a! Eny ary aloha fa lasa aho e! Mandehana mihitsy e! F'inona koa ary ity loza nataon'ilay Jax marina? Fiara ka atonatonana any an-tsisin-dalana any. Izao azon'ny olona ny laharany. Aa! Tena aleo aloha ny antsoina mihitsy ka! Antsoiko haingana mba tsy hitondra an'iny fiara iny hivoaka any sao dia ahitan-doza eo indray. Izay vao tena loza! Oay letia e! Tena adinoko ao amin'ny birao an'ny inspecteur indray ilay taratasy kely misy an'ilay laharan'ilay fiara hokarohana teo. Aa, aleo aloha alaina vetivety e! Ary mbola misy olona miresaka aminy izany fa aleo aloha andrasana eto vetivety e! Nareo nama manao afera ka tena midaromaroma mihitsy ka. Ka tena tsy nampoiziko mihitsy nge hoe tena misy manaraka tamin'iny ry Clara e! Na izany aza tokony mba mailo foana rehefa manao zavatra ry Jax a! De ahoana zany e? Efa karohana zany zao ty vam ty amzao? Efa naparitany amin'ireny polisy amin'ny arabe rehetra ireny hono ny laharan'ny fiara e! Dia aza avoaka intsony aloha ka! Ohatry, maninona tsara? Tena misy zavatra tsy milamina ataon'ny inspecteur izany a! Toa ohatran'ilay laharana fiara teo izany resaka renin'ny sofiko izany mantsy. Aa! Aleo aloha tsy hiditra ao indray ary e! Ary mila arahana akaiky inspecteur io manomboka rahariva a! Misy zavatra ketrehany io mihitsy any ho any. Somary mba mandehana mafimafy kely ry zandry fa mandeha be izy izany e! Dia makaiza amin'ity andro amin'ny 9 ora alina ary inspecteur ity ka! Io ry zandry fa mivily a! Aleo hijanona eo amin'ilay trano misy tamboho avo be eo. Aa, tsy avy dia mijanona tsika fa mandroso lavidavitra aloha, dia miverina kely avy eo. Aa! Iny fa nivily. Niditra ao anaty tamboho ao. Ao letsy ahodina kely ilay fiarantsika. Efa tafiditra any ireny fa jereo tsara mihitsy aloha fa sao dia misy camera ilay tamboho be ity. Aa! Eo, eo ajanona ny fiara. Aa! Ary avoay le kofehy ao hiakarana amin'ity tamboho avo be ity. Aa! Misaotra. Ah! Ka ahoana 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 efa vonona tsara ve ianao ry Clara a? Tena ohatran'ny matahotra ihany ary Jax a! Ah! Nefa efa natomboka moa izy ity dia tsy maintsy faranana e! Vitantsika rangahy io fa calme fotsiny ianao fa tsy. Ahoana? Hisintona kely indray mba avy amin'ity ve aloha dia tonga dia tena manana risque be ianao amin'izay sa ahoana a? Fa inona izany ity e? Fa izany fofona izany ve dia tsy kobonao a? Misintona indray mbava fotsiny ianao dia efa aass! Hainao io ô! Hay rongony e! Ohatray. Ao tokoa hisintona kely sitrany ahay ho tahotra ka. Izany ary e! Ha! Ohatran'ny milay be tokoa izy izany an! Izany an! Tonga dia te hibitabitaka be izany ry Jacksa. Hitanao amin'izany fa milay hoa tony an! Ao malezako kely indray aloha ô! Oay e! A! Ahoana? Tena tsy andriko ery izay hanaovana an'ilay opération ry Jacksa. Fa aiza ihany ary ilay paty iny e? Tsy efa zany miala any zany rangahy izy e! Ndao amizay ary tsika handroso ô! Dark. Ao ataovy mitsotra eto anankilahy Dax a! Ah. Dia iny lahy iny ataovy eto Clara a! Izy telo ireo akalo eo ambony farafara vy eo daholo. Dia ataovy mitsotra tsara a! Ah, okay. Fa atoro tsara ny tongony sy ny tanany tsy pelipelika an! Ah. Rojo a! Rojo a! Any am-paradisa ndraiky tsika mihaona rahavavy a! Tompo ô, mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony. Ao ty reto fa tsisy. Zay mpatava vita ty ah. Efa talafaty tantara reo an! Ya. Ah. Ty anankiray ty mbola mihetsiketsika ny tanany i Jax a, ataovy mafy tsara. Aiza? Ao ary e. Ao. Avelao zay. Eto aty fitaovana Clara a. Reto ary Pata. Ao samy mandray lama iray avy tsika an. Dia lovia daholo aloha akanjon'ny rehetra a. Ah. Ao. Ah! Aza rovitina moa ny akanjoko inspecteur a! Ah! Ka angaha moa ndry afaka hanao inon'inona eo tsony e? Menatra be aho. Olona tsy vanona nareo e! Tena tsy vanona. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Avelao Ao izay. rangaha fa tsy. Nareo tsy mitabataba, mankadilo. Olona tsy vanona e! Tonga akia izay Rojo a! Tsy vanona amin'izay maso dia aza miteny intsony ndry! Afaka daholo ny akanjony ka atombohy amin'izay ary ny asa. Izy telovavy ataovy meloha. Samia mandray ihany tsy. Ah. Avaly tatamidina ohatran'izao ny kibony. Ao ianao ary tena. Ahoana ara koa ve ny fandehan-dry Clara sa ahoana an? Drais, tsika aza no tena maharaka ko. Da atao tsara ny kibo fa tsy mety an! De jereo tsara! Alaina avy eto ty zavatra ty! Zao mety! Ary esorina midina moramora! Ao a! Mahafinaritra! Tena milay be ka! Dia alana moramora ohatr'izao. Atao anaty gilasy. Kay. Zay. Nareo mbola mahay zavatra an. An! Dia inona indray no atao manaraka ry Pata a? Ny fony mbola ilantsika an. Ay! Ka atao ohatran'izao maka azy. Tandremo sao voakasiky ny antsy fa tsy mety. Tsy mety io raha vao maty a! Ahoana azo? Aa. Ie, azo ty e! Ataovy ato malaky fa sao maty ka tsy mety. Ty koa efa ohatran'ny tena vita koa a! Tonga dia efa milamina ty. Jax a, ataovy ato. Aa. Jereo mipilipilika tsara izy. Jax. Zao izy natao hoe fo velona. Dia ampiana rano mangatsiaka izy dia maharitra tsy maty mihitsy. Aa. Ao ary zay fa izy roa vavy reto ndray zao. Avia nareo. Ao ataonareo reo fa za handamina an'ireto ataovy tsara an. Okay okay e. Aa. Anjaranay sy Faneva ndray zany zao. Veloma enao ry tany a. Aza misy mihetsika fa basy tsara fahany ity an-tanako ity a! Ohatray le aza. Dada a! Fa iza? Hein! Tandremo ny fihetsika fa tsy misangy a! Dina. Dada! Dada! Dia afaky ny hanao inona koa anao ry zoky e an! Hitanao ty antsy ato amin'ny tendan-janako aty an! Ka ampidino moramora iny basy iny raha mbola tianao velona ny zanakao ry bainina a! Aza tsindriana mafy be le antsy fa marary ny tendako. An! Maty ahy zany elah! Ah! Maty ahy tongotro marina le ty e! Kay! Misangy an'lah mantsy ah! Ka zany ary mivaly kafatra tatazo. Dada! Maty ny dadako e! Maty io, tohizo ny asantsika an! Dada! Dada! Dia ahoana Jax ty e? Aleo fa ampiako an'ito io tongony io dia sitrana a! Aoka akia izay ry Faneva a! Aoka izay fa avy eo ihany anie tsika dia hahita azy any am-paradisa e! A! Fa nahoana? Inona daholo izany e? Tena efa feno mpitandro filaminana tafiditra ato. Aa! Ndao hilefa fa maty ato le ty e! Eto tsika miditra a! Malakilaky efa manakaiky. Dia ahoana izany Jax e? Tsika tsy miaraka amin'ny tsy afaka an! Ary aleo hidiana aty varavarana aty, andao an'izay malaky. Ka aiza mankaiza ny lalana fa maizina be anie izy izany e! Loza fa adino ary koa ary ny telephone-ko. Lety e! Tsika tsy mivelona fa andao manaraka anah fotsiny. Ao ny tananao tazomiko dia mila mandeha mafy. Oh ny Monsieur Young a! Tena mifona re tompoko ô! Oka rangah mibandy vaza toa an'izany rangah Tsy mibandy misy e! mifonafona zany le ty eo a! Oka rangah! Reo lory zalahy vao malaky nitady ao namatorana azy roa vavy a! Oka rangah vatsy kay! Dada! Fa nga zany dada tsy voatifitra ndray ka! Saika voatifitra ihany aho. Soa ihany fa nahay nirirana haingana aho dia le basy tety an-tanako no nipitika e! Dia izany no nahatonga anah teo tsy nihetsika teo mihitsy. Kay! Marary mihitsy ny tanako, nataon'zareo nangeja be ilay tady. Tena saika maty izay. Io tonga dia tifiro haingana ry zalahy io varavarana io fa lasa niditra ao ry zareo teo a! Malaky lisany e! Sao dia lalana mandositra any ivelany any io. Zay efa nivoha. Ary ndao tsika efatra mitsam manenjika any. Nareo rolahy kosa miandry eto. Dia afatory io bandy io a! Jeren-dry ange izy e! Tena mihetsiketsika be nge akia le taova ao anatin'le glaceur e! Eny tokoa akia e! Dia jereko koa anie le fo ao anatin'le boite kely fa tena mihetsiketsika be mihitsy e! Za akia tena tsy mba te hijery ka! Jereo raha tsy feno rà mandriaka ato anatin'ity efitrano ity! Kay! Andriakaky ô! Sady jereo koa anie le olona telovavy raha tsy manena kely e! Hita ho akia ko! Tena saky ny olombelona ka! Marina e! Tena misy manaraka tsika izany ry Monsieur Young a! Fa angaha mbola ho ela be vao tafavoaka e? Kely sisa a! Efa ho aloha ao valavalana andao malaky e! Ka tena efa akaiky anie izany olona manenjika antsika izany e! Io ary fa misy jiro mitaratra. Reo ry zalahy, aza mihetsika tsony fa tratry nareo a! Non non non, sinoa tsy manaiky tata zany. Io ry zalahy petao malaky fa mbola mitady hitifitra indray a! Ah! Maty sinoa! Aoka fa marary ny tongony sinoa! Aoka re tompoko ô, aoka re fa mifona e! Reo petao menottes ry zalahy ary dia ndao ho eto miverina. Malaky lisa fa mandeha ny fotoana e! Humm! Iza ny anaran'lah? An? Monsieur Yong sinoa mpanam-bola. Anarana lty ny anontaniako fa tsy ny volan'lah. Ary iza ny anaran'lah? Tsika Elah io zany, e! hay tsika tonga de jaksa tompoko ô. Hum! Tena zany mihitsy ve ny anaran'lah? Aa ka! Razakanantenaina no tena anarako izany tompoko ô. Hum! Ary elah zany le nanao ankeriny an'i Rojo? Tsy nanao ankeriny izany tsika tompoko fa tonga de tena nifanarahana mihitsy le izy a. Na nifanarahana lty na tsy nifanarahana, tsy azo atao ny manadala zaza tsy ampy taona. Hum! Ary iza ny anaranao ry madama? Angaha tsy fantatrao? Ny fanontaniako valiana ramatoa tia. Iza ny anaranao? Le ty e! Ze brigadier kely io koa ty ka mba miseho mampiaka-peo eo. Hay! Ary le ramatoa ty ve tsy hay tenenina e? Hein? Kay le ty e! Dia sahan'ity koa ny mikasi-tanana ahy. Maninona raha vahany ity menottes amin'ny tanako ity dia ndao hanao ray sy ray le ty e! Brigadier! Ty ramatoa ty aloha hidio kely any mihitsy dia dory amin'ny courant fa miseho azy mafy mihitsy a! Ok ry tompoko! Ao fa hiteny ary aho e! Rehefa izay dia izay ramatoa ty a! Io ry zalahy ho eto fa mitabataba mandreraka fotsiny eto a! Fa ho entinareo aiza anefa aho e? Lehibenareo anie aho e! Jery atrika daholo nareo! Ramatoa mitapitapy. Monsieur Young, ianao izany ny filohan'izao tambazotra mpangaratr'olona izao? Eny tompoko. Ianao omeko vola maro, ataovy izay mety e! Tonga dia ataoko dimy gony ny volanao. Ahoana? Hum. Zao ataoko zao letsy ny atao hoe mety raha tsy fantatr'elah a! Alefan'lah mankaiza daholo ireo olona angalarin'ny lisany reo an? Madagasikara mahantra a! Satria miavim-bola. Ny fanontaniako lty valiana fa sao dia ataoko mahita ny tsy fahita eo elah. Ahoana? Efa salama tsara ve nareo mirahavavy ato e? Dada, potika ny fiainako ry dada, potika ny ho aviko. Fa ahoana anaka? Inona no mampitomany anao? Hein? Faneva a! Fa inona mahazo anao e? Loza anie ry dadan'i Faneva e! Fa inona ny loza? Tena tsy misy azoko mihitsy ilay resaka ataonareo. Fa ataonareo mitaitaina fotsiny eto aho. Ka. Fa maninona? Ka bevoka anie Faneva e! Maninona? Bevokan'ilay sinoa tsy vanona iny. Ahoana tsara hoe? Izany ry dada! Ozinina re ty ry lanitra ô! Aa! Mangina aloha ny zanak'i dada e! Ao fa ho ataontsika mahita ilay sinoa be tsy vanona iny! Mangina, izany an! Ka potika tanteraka ny fiainako ry dada! Tsisy azo antenaina intsony! Aa! Ao fa dada mbola eto foana anaka a! Ary efa angaha. Ary nga mbola tsy tonga teto ny ray aman-dreninao ry Rosa? Mbola, mbola tsy nisy havako tonga mihitsy teo. Aha, efa ho avy eo izy izany ka. Efa nampilazana tamy mantsy ry zareo tamin'ny maraina. Mety hoe efa akaiky izy ngamba ka. Fa avelako kely aloha nareo fa ndeha hiverina kely any am-piasana aho dia raha tandro aho miverina eo a. Eny ary ry dadan'i Faneva a. Eny ary dada. Eny anaka. Dia mba hitondrao sakafo izay fa noana be koa aho izany. Eny e, ao fa hampanateriko sakafo an-dry zalahy avy eo. Izay aloha fa lasa ary aho e. Eny ary. Mihinana elah androany ry le sinoa be kely maso ty a! Ny zanako ny anaran'lah tsy aiza maina. Oka oka oka! Inona ty? Calme tsara sinoa efa amidy ato. Tsy mahalala an'izany aho. Oka oka sinoa Tsy mahalala an'izany alo ty a. Fa matahotra. Ataovy resaka milamina. Ataovy. Eto aloha dia tsisy milamina izany ity eo a. Zao ny zanako mitondra kitra noho ny nataon'lah. Sinoa tsy mahafantatra kitra a! Azavao tsara resaka. Be vokaly lalitra iny zanako ry letsy vanona ity a! A! Vaovao tsara a! Mandehana alaivo taratasim-pananana, soratana amin'ny zaza ny harena rehetra a! Tsy misy ilanay an'ze harena vidin'aina an'lah any lty fa elah maty zao ny ilaiko a! Ary ataovy veloma letsy ny tany a! Oka oka oka! Jereo zanakao mijaly! Raha maty eto sinoa dia ianao indray no misolo toerana azy eto ka tandremo. Eny tokoa. Hay moa. Nana alaivo taratasy fananana, zay ihany vahaolana. Aa, veloma ialahy, dia matesa any am-pigadrana any ry letsy vanona ity a! Olona mandreraka tsy. Dia ahoana akia ny taiza ato ry Faneva a? Zay akia izany izy e! Mety hisy kely! Ry Koky dia mahita ho lazainy eo ka! Hitako! Izao hitan-dry izao e! Salama tsara ny reniny sy ny zanany. Ah, tsara akia izany a! Za akia mba nandalo dia nitsidika koa a! Misaotra akia tsy nanadino a! Mandeha tsara ny fianaranao? Humm, amin'ny ankapobeny aloha mandeha tsara ka. Fa malahelo kely an-dry daholo izay ao. Izany ve akia? Ie ko! Fa ndry izany tsy mieritreritra ny hiverina hianatra intsony mihitsy na dia hoe efa lehibe aza io zaza io. Eh! Inona intsony moa akia ny fianarana ho vitako eo a! Sady mahamenatra be izany hoe efa manan-janaka izany nefa mbola mianatra. Izay aloha e! Sady ndry koa azy ity efa lasa tompona orinasa be tampoka teo ko. Sady tsy araka tsony marina akia raha sady hianatra no hitaiza no mbola hiasa indray koa. Ndry koa akia. Reo any akia tsy hanahy zany fa an'io zaza io daholo e. Mikarakara an'ireo fotsiny aho mandra-pahalehibeany dia afindra aminy ireo rehefa lehibe izy ko. Ka efa kaontin'ny anareo mianakahy ihany izany e. Fa hangata-dalana tokoa angamba akia za aloha sao dia ho tara eto a! Ie, dia ndeha handeha tsy hisakafo ve akia ndry izany? Efa ho masaka ange akia ny sakafo ao e! Aa, karakarao miadana aloha akia a! Aleo zokiny ao aoriana! Zay a! Mirary soa anareo mianaka! Eny ary akia, mazotoa ndry! Natolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Trafika. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Salohy, Tovo, Tsiry, niaraka tamin'i Ihary, Iainasoa ary Lova. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.